RDV Pro eto Sambava hanolotra filma gasy vaovao eto amintsika. Ala misy iny. Misy. Eh manao mitondra maloto man tsy mizaha lalina za be fatiany. Eh za tsy milaza fa donao zao tafamaso enao miala aminay. Eh eh za tsy miha azafady any fa miala aminay enao. Na vola vanganao savogno nasanao lambanao tsy hovanganao zay ndray nitraintrainao ake. Latra natosiky ny anjara andiany Raha voalohany. volaniko aminao zao, manomboka za hitanao mitsangana laokanao ake i, ialanao fiarahanao amin'ny zanako fa reniko anao vadin'i Nadia. Ke tsy tieko ny fiarahanao amin'ny zanako manomboko niany. Azafady madame Ehe fa tsisy azafady raha koraka aminao fa za tsy mila anao magnano vadin'i Hivoaka Nadia eto amintsika ny un point asabotsy c'est. faha 14 ny volana janoary 2012. Nagnamia jus fô tsy alainy edy e. Matokisa anao ia e. Ke andeha amign'i Nadia zegny vôla aby ty. Ia. Prix d'entrée, 1000 ariary na 5000 francs. Tantaram-pitiavagna, mampandeha eritreritry ary zava-misy marigny navadiko ho tantara. Latra natosiky ny anjara andiany voalohany, ho hitantsika amin'ny alalan'ny fampisehoana hantsetra anasagna antsika jiaby asa ho tonga maro samby hankafy. Ny toeragna, ambarantsika tsy ho ela.